Faly miaraba antsika jiaby zay mahita sy magnaraka ny sisa TV amin'ny andro akeo ary amin'izay koa no iarabagny sady irariagna soa antsika jiaby zay mahita amin'ny lerakeo. Tonga ny fotoagna zay agnarahana ndraiky ny fandarana zara vintana zay iarahanao amin'ny Astromania. Tonga aketo zay ikorokoragna ndraiky. Efa nikoragna tamin'ny herin'igny fô niany dia mety ho raha hafa ndraiky narahintsika nefa alohan'izay maloka aromy rahalahy zay miara manolotra fandarana eto ka namagna Vonjy sy namako Alain. Miaraba namagna Alain. Faly miaraba anao namana Vonjy. Tonga tsy miaraba ny namany Tetrika dia faly miaraba anareo jiaby zay manaraka ny fandarana Sisel TV. Ary nafisaky ny lay aloha ny rariny tsara ka dia mirary ny tsara antsika jiaby isa tokandragno samy ambinina amin'izay ataony samy hita ny tadiavany araka teny Vonjy zay moa zany dia tonga ndraiky ty fandarana zara vintana zay resaresantsika ndraika singa efatra rivotra afo rano ary ny tany amin'izao atsika dia milafi ny tany angambany no azavizavaina bebe. Ia, ny tany zegny antsika zao efa nialantsika hely afo igny fô miditra amin'ny tany efa nandeha tamin'ny herin'igny fô na zegny na tsy zegny tsara angamba namagna Alain mbô fitintsika hely nandalovagna maloka. Ia, ny resaka tany araka nazavaina zay hoe nanao tany tany mpanorina antsika tamin'le take zany hoe mpitarika mpametraka zava-baovao ary manana riziko izintsika olona tsy be resaka olona tia mandika kanefa mahavita zavatra zay zany le tany mpitarika napetraka antsika mahavita mitarika olona izy mametra manana fetra manana rafitra manana fifehezantena matotra azo lazaina masika azo lazaina manao andolopoko zay zany le resantsika tamin'igny ny avany amin'ireo tany namany zany dia izy mpitarika izy mpametraka discipline zany structure dia ohatran'izay zany avan'igny tany mpitarika igny natao sefo izy zany natao an'olon-tsaina natao karazany olona mpikaroka zavatra siantifika zay ny resantsika tamin'ny farany Vonjy. Ia, zay moa nikoragnintsika farany igny zegny mahakasika ny tany mpitarika fô antsika niany ndraiky hiditra amin'ny tany mikolokolo zegny ao. Ia, tany mikolokolo ndraiky idirantsika. Ia, tany mikolokolo no arahintsika zao ary tsy olona voakoragna ake tonga dia miantsika ny namagna Alain nikoragna. Zay mijapo nikoragna Vonjy zay drakidraky mampataka zany ny tonga dia vava ka alefa le izy niantsika zany dia miresaka ny tany mikolokolo misy zany le efitra itovizan'ny tany rehetra zany hoe mizara telo zany rafitra hoe dia voalohany hoe mihiba izy mamihiba ananjy zany dia olona tsy dia rotsitra loatra izy olona azo lazaina hoe souple tsy dia tia tabataba azo lazaina milamina amin'ny ankapobeny mahalefodra ary olony nofinofy amin'ny ankapobeny zay zany eo amin'ilay mihiba dia faharoa eo amin'ny mahatany ananjy zany dia olona mivaingana zany concret ozy ny vazaha zany hoe tsy tia raha mitsingitsingevana loatra fahatany fa zavatra azo tsapahitanana zavatra ahitana vokatra ihany zany anazy dia faharoa olona manana rafitra matipaika zay zany itovizany an'le faharoa. Ny fahatelo manarakaraka an'izay zany dia olona anankiray azo lazaina hoe mandinika ary mahay lalandava zavatra azo sapahitana zavatra mivainga hatrany ny atao olona tsy dia be resaka loatra zay zany atao hoe tany amin'ny ankapobeny. Zay zavatra zay nefa misy an'ilay fanampiny amin'izay le mikolokolo io zany mampiavaka anazy amin'le tany hafa zay ny avany amin'ireo ilay kasinga hafa jiaby le mikolokolo dia ina le mikolokolo zany efa eo le toetra n'ilay mikaroka mametraka rafitra mandrindra dia eo amin'izay zany ny fanampin'izay dia mikolokolo hoe zavatra olona tsy tia zavatra miovaova lava izy zany fa zavatra raika kolokoloany avy hatrany le zavatra misy akeo zany no kolokolainy zavatra misy akeo no atsarainy ampiaingony amin'ny endrika vaovao ary ankalazainy zany hoe aparitany zany zay mampikolokolo anazy mivulgariser ozy vazaha ny embellir ozinjareo dia zay hevitra zay zany no entiny ty kasinga ty ny olona manana ny toetra io zany dia matetika ahitantsika anazy zay zavatra zay hoe hiavany amin'olona hafa dia izy tsy rotitra
io no ka singa fara zay stable indrindra satria na le mahamiba anazy na mahatany anazy na le mikolokolo dia zavatra tsy mihetsika mihitsy io zavatra mipetraka io zavatra eo toerana eo ihany izy zay zany zavatra toetra tsy dia tiany loatra ny fiovaovana ny famoronana fanimbana zavatra efa misy dia zay zany tsy dia anatiny loatra zay zany ny toetra tena hoe hiavahany amin'ireo namany hafa ka singa namany hafa zay ngamba ny toetra azoko lazaina mikasika an'igny tany ny kolokolo ny tany ny kolokolo regnitsika take ny toetra mampiavaka azy ary izy moa zagny magnatsara ny efa misy agnisan'ny hoe toetry tsara be zay o tsy magnano karaha teny zay na magnaliagna hoe sarapatimbalavo ny efa vita ndraiky koa raha teny ka igny zegny tsy dia anagnany loatra fa raha ohatra hoe zanantsika ndraiky amin'ny lafiny fiarahamonina dia karakory ndraiky no mba azo koragnina anazy eo amin'ny fiarahamonina zany dia hitantsika foana zay le endrika anazy eo take igny hoe olona anakiraika tsy dia be resaka loatra izy olona mandinika izy olona manome hevitra mikolokolo izy eo zany avahany manome hevitra mikolokolo zany hoe any amin'ny toerana misy ananjy zany dia mipetraka akeo ary rehefa manome sosokevitra izy zany dia zavatra entina hanatsarana n'le efa misy foagna zany ny asosokany ary tsy dia tiany loatra fiovana matetika be ka zay zavatra zay zany tena manana anjara toerana goavana koa izy teo anatin'ny fiarahamonina dia zay le nilazaintsika teo zay zany hoe ny mitondra fanatsarana ny zavatra efa misy rehetra eo amin'ny fiarahamonina ary zay zavatra zay zany dia fantatry ny olona hoe rehefa tonga izy dia milamina ny trano rehefa mitonga izy milamina ny tanàna rehefa tonga izy voaingoaingo daholo ny zavatra jiaby rehefa tonga izy miala daholo ny sakoroka jiaby eo zany tegna iavahany dia zay zavatra zay zany ny itiavan'olona anazy matetika izy miandraikitra ny resaka entana resaka vola ohatran'izay satria ainy le mikajy ainy le manangona zay le toetra manangona zay zany tsy voalazako tamin'le toetrany teo manangona mikajy mitazona amin'le endrika zay ananany fa saingy natsaraina le izy ka tegna misongadina izy zany amin'le zavatra zay ary arenao anazy zay zavatra zay hiavahany amin'ny toetra jiaby ankoatran'le mahastable anazy io moa zany amin'ny teny vazaha izy mazava tsara hoe terre fixe le mahafixe anazy igny sady efa terre izy mbola fixe koa stable tsara zany eo ka singa anakiraika io ya amin'ny fiarahamonina moa zegny ilaigny be satria izy koa kely izy milamina ny tanàna raha fitinindreny zegny mikoragna takegny ary raha ohatra moa sendra mandeha zegny irariagna mbo andalo matitititika izy koa mahakasiky filaminan'ny tanàna zay amin'izay milamina tsara be ny tanàna ary izy moa amin'ny fiarahamonina ny zanantsika takegny fa raha ohatra ndraiky amin'ny arakasaka ino azo ambara fandraitrany zany zay le fiarahamonina toetra asa eo anatin'ny fiarahamonina nazavaiko teo iny zao raha comparentsika tamin'ny hafa ngamba dia hafa be choc be le hafa sefo na dia afa tsy sefo ary izy mbola hitanao fa miady toerana manana ny toerana maizy anazy hatrany le hafa raha ohatra ny resantsika na hafo cardinal igny na hafo fixe igny na hafo le mpanolo mpanatsara mpampiova igny hitantsika hatrany fa egny aloha igny fogna nahitantsika ny hafo taminanjy igny naiza nisy anazy zany dia agny aloha fogna fa etsantsika mahita ty zany place intermédiaire izy eo anelanelany ake saingy manana anjara toerana goavana be teo amin'ny fiarahamonina zao napetraka atsika teny fa eo amin'ny lafiny asa koa dia mitovy amin'izay izy hoe rehefa tonga anatin'ny orinasa anakiraiky izy dia miavaka tsara satria hita tsara be hoe arovany le efa misy atsarainy le efa misy izy tsy sefo zany hoe tsy directeur zany ny place fa ny chef de service ndraiky azo satria le olona magnano bordel jiaby manimba raha dia mainga regny voany le olona misehoseho be vava be nefa tsy navita raha voany ny azo mitombina tsara zavatra masorina tsara ny apetrany zavatra maharitra nataony zavatra tsara nataony zay zavatra zay tegna poangeta be aminazy sehatra betsaka be zany ny azo nidirana amin'izay zavatra zay ny asa tanana jiaby ny asa kanto jiaby anazy daholo ny asa fireketana le zavatra tranainy jiaby regny anatiny daholo ny bibliothécaire ny archéologique ny resaka maro ny cinéma rehefa zavatra mirakitra ny fahiny zany ny kolotsaina malagasy ny kolotsaina be da be zany sehatra tegna voasehatra anjareo zay amin'izay le toetrany miazona ny
fa misy manatsara nefa misy. Eo amin'le manatsara zany le ratsy alany ary le tsara ahatsaraina. Dia misongadina tsara raha any amin'ny hôpitaly izy zao dia efa fantatra antsika plasiny fa any amin'ny fiarovana an'ireny sy ny zaza zao dia efa toerana anankiray mety aminazy. Eo amin'ny fanatsarana tarehy, fanatsarana hoditra, fanatsarana zany hoe protection zany hoe tegna mazava tsara fa olona natao hiaro ny olombelona izy zany. Any amin'ny fampianarana mitovy amin'izay izy efa noteneniko teo ary ny filôzofia ry histo-géo jiaby regny zany efa any amin'ny fampianarana izy efa tafiditra. Raha alefanao amin'ny commune izy zao dia fanatsarana ny tanàna ndraiky dia efa mipetraka ho anazy koa igny zany satria fanatsarana ny tanàna. Raha ohatra ka anao resaka bâtiment anao zao dia ao manana toerana goavana be koa izy le design ozinjare satria tsy magnova izy fa mikolokolo. Hitantsika fa raha resitsika any amin'ny hôpitaly izy manana, amin'ny commune manana, amin'ny fampianarana manana zay toerana rehetra alehany zany dia raha ohatra ka manana an'le toetra zay izy tena hoe voajany tsara le toetra mahatany mikolokolo anazy na hoe terre fixe dia tena misy sehatra goavana be ary malalaka be ary ny toerana rehetra dia mila anazy. Zay angamba ny azo ambara raha eo amin'ny sehatry ny asa mikasika an'ity kasinga anankiray ka voalazantsika. Raha ohatra ka raisiko hoe teny namagna lentaka egny hoe raha ohatra ka izy no raisina amin'ny toerana raiky dia manana anjara toerana maventy be ary izy tsy mbô karaha ny asana ataony asana le hoe mikolavaka oziny koragna igny satria voany zegny izy koa igny le miara-miasa aminazy akeo mazava ho azy tsy tamagna boke tsy tamagna fô mahazo anazy daholo ny sehatra jiaby araky ny teny takeny raha miasa no koragna fa mbola misy anefa amin'ny fahasalamagna dia karakory ndraiky no azo ambara namagna lay. Mariako fa jiaby reo zany dia miankina amin'le fitezana anazy satria resaka fahasalamana antsika dia ninona zany na amin'ny resaka asa io na resaka fiarahamonina na resaka fahasalamana io dia miankina amin'le fomba fitezana anazy hatrany. Io zany apetraka antsika foana ery toetra volena maty, toetra volena mandalo, ny toetra ny kasinga tsiraikiraika zany dia misy lafiny tsara sy misy lafiny ratsy. Iza zany kasinga mandalo dia fantatra antsika fa misy an'izay. Ty zao olona sarotin-draty akaikitsika ty. Raha ohatra tsara izy zany dia le olona mavita mikolokolo azona. Fa raha kamo izy zany dia le olona kamo regny le apetraka dia tsy azo kitikitiny hitanao zay azona. Larovany le raha kanefa tsy amin'ny ilagna ananjy ka zay zavatra zay zany manomboka mbola kely zany le zaza raha vao hitanao zany fa manana toetra mikolokolo dia zaro izy zany hanana ovao matetika zany le zavatra kolokoloana dia mavita zavatra kolokoloana maro be izy. Dia raika faharoa manarakaraka an'izay zany aza rarana izy zany rehefa ohatra ka mandio zavatra satria tenentsika hoe stable ka zay zany izy koa raha apetra ny alanao dia efa vignitra izy zany efa niteny hoe ovaovao le izy. Eo zany mila fanazavana tsara aminazy mba tsy hopotika le toetra mikolokolo anatiny ao, lasa miova lasa manimba raha izy dia miova tsy vita zay zavatra zay zany alana fa ny kasinga jiaby zany sy ny variantiny dia misy toetra tsara sy toetra ratsy. Eto zany dia hoe mety ho lasa olona sarotin-draty olona ty hoe rehefa zay dia zay rehefa napetrany aketo tsy azo kitihany hatsarainy tsy azo zay zavatra zay dia simba izy ka eo zany ny toerana azahantsika hoe tsika jiaby zay manana an'ilay olona manana an'izay toetra ny kolokolo tany mikolokolo zay zany dia ajaina le talento ao aminazy ao alana le ratsy dia ezahana zany izy hisongadina bebe koa manomboka izy mbola kely. Ny raika zany hoe apetraka tsara le toetra ny teny zao zaty hoe maro toerana stable zany contraire an'igny zany dia le hoe miovaova ka zay zany raha ohatra ka kamo izy dia izy mipetraka iny dia ake mandraka zay accentuer zany zay le maro toerana zay. Faharoa zany teny hoe rafitra zany hoe rehefa ohatra miditra amin'ny fito izy dia amin'ny fito. Raha ohatra ka tsy miova izy zany raha voatara anao adiny raika dia efa roainy nareo tsy manazy azonao accentuer zany le toetra lasa amin'ny lafiny ratsy zay zavatra zay. Dia nitariko koa za hoe tsy rotitra zay zany toetra ny tany zay. Raha olona efa lasa anao mbola keto foana tavela koa anao zay zavatra zay zany mbola kely olona dia efa tokony tezaina mba tsy ho accentuer zany ireo toetra regny. Dia nametraka mignapa za hoe mail lalandava zay zany toetra ny tany tsy mahatoky olona. Dia ka zay zany raha ohatra ka isaky zay raha jiaby io mahamailomailo anao daholo dia araovanao tsisy fivoarana mignapa anao. Dia ny teny za hoe mivaingana
concret. Raha ohatra ile toetra mivaingana izy zany ka tsy voakolokolo dia lasa égoïste. Tiany azy daholo raha jiaby ny ananjy daholo. Ka eo zany le apetraka tsara le hoe misy le toetra tsara ao anatin'ny olona, misy ny toetra ratsy ao anatiny ao, dia zay zavatra zay zany no anjarantsika mitaizana azy mba tsy ho lasa ary amin'le ratsy izy, mba tsy ho lasa ary amin'le fitiavan-tegna, le rafitra mipetraka tsy azo dikaina mihitsy, fa ohatran'izay izy le raika le mitaiza zany no alebiantsika aminazy, le manatsara, le manaparitaka, lay miaro amin'ny côté tsara izy fa tsy amin'le côté ratsy. Dia any amin'ny resaka sakafo ny atsika niresahana teo resaka fahasalamana, dia roa ihany koa zany tendance zareo amin'ny resaka fahasalamana. Raika zany dia le hoe le mikolokolo, zany hoe tia raisiko aviavy izy zany dia le taille fine, le randrana tsara be, le loko mena, zay zany izy raha ohatra ka tegna izy le manara-penitra. Azona viavy misy loko mena, tagnana misy vernis, i pose igny taille fine, talon, zay zany le endrika isehony. Fa raha ohatra kosa ka tsy voafeny le mampikolokolo anazy dia lasa le olona manangona, zany hoe le manangona ny teneniko zay zany zay sakafo avy jiaby akeo dia anazy avy. Ka zay zay aventy be vatany zany izy mbola ipôzy fa eo mipika zany tavela. Ka eo zany misy lafiny anankiroa le izy hoe raha ohatra ka tany mikolokolo le izy dia jereo aloha le hoe voafeny be le mikolokolo aminazy, sa le miopefy izy. Raha le miopefy izy dia tsara renina zany fa manimba zavatra betsaka be zay zavatra be. Zay mahakasiky ny fahasalamana miankina amina taiza ary izaho izy koa hitanao hoe manana le toetra izy dia izy ovaovagna ny raha kolokoloiny aky. Ary tandremo mafy tsy ho simba satria raha simba igny dia mazava ho azy, fa simba koa ny fiainany avy afara agny. Ka ilaigna daholo na amin'ny resaka ara-tsakafo moa regnitsika tsy daholo. Ka raha zay ny fahasalamana dia ahoana ndraiky ny mahakasiky ny fitiavana zany, satria ny fitiavana iny mbô mitagna toerany koa amin'ny fiainana. Viavy tsy manilahy izy pire raiky lahy, dika zay mananjara toerana goavana be ampiainantsika olombelona ny fitiavana. Raha vao fitiavana io manko mandringa dia simba daholo raha jiaby. Manomboka mbola hely ny olombelona zany izy koa ampy fitiavana jusque izy manambady dia milamina tao an-drano. Ka marina le izy eo amin'ny sehatra ny fitiavana zany dia tokony mipetraka tsara le hoe karakory endrika isehoany amin'ny fitiavana, aiza ho aiza zany ahafahan'ny miaro tegna amin'ny lafiny fitiavana, satria tegna hoe goavana be resaka fitiavana io zany eo amin'ny zanak'olombelona. Ao amin'le toetra fogna zany le izy zany eo amin'ny lafiny fitiavana izy zany dia zay le toetra hoe stable zay, tsy dia tia miavaova olo tiana loatra izy zany. Fa rehefa igny olo tiana igny dia miara-maty amin'ny azo tokana koa izy. Koa izay zany aloha voalohany. Zay zavatra zay misy lafiny mahatsara anazy, misy lafiny maharatsy anazy. Dika zay izy koa ke ndray hoe fimamo le olona na mpangalatra le olona dia hiaretany koa foana dia kolokoloany ataony zay ahatsara anazy nefa hita hoe tsy dia agny loatra zany tokony olana. Dia faharoa manarakaraka an'izay, zay le toetra le mikolokolo anatin'izay manatsara. Misy zany le izy tompom-batana no mahay mikolokolo an'le vatany ary hainy mikolokolo an'le olona eo akaikiny. Zay zany dia milamina satria sady tsara izy ny tsara olona entiny. Fa raha mijanona aminazy izy zany hoe izy tsara fa le olona entiny sy le za madinika anazy tavela dia hoe zany izy somary sahirana ihany. Dia fahatelo manarakaraka an'izay efa nilazaintsika fa hoe olona miseho izy, zany hoe miseho amin'ny fiarahamonina, zay le vulgarisation tsika mampafantatra ny olona ny zavatra nisy namboariny sy natsarainy zany. Dia zay zavatra zay zany le endrika ivelany isehoany aty zany dia misy le karazan'zareo zany le mahay endrika tsara ny voany. Dia zay zavatra zay zany mahasintona olona maro be zareo. Dia efa niteny za teo tamin'ny resaka asa hoe olona manana chance na asa be dia be izy raha ohatra ka hainy miaina amin'ilay hoe tany mikolokolo. Hitanao ngamba sehatra maro ny resahantsika teo fa olona stable tsara izy, olona anatin'ny fiarahamonina izy, olona mandinika, olona tsy rototra ary olona mameno tsara ao aminazy. Dika zay zany hoe olona anisan'ny modely ao anatin'ny fiarahamonina izy zany. Betsaka zany le olona ho avy aminazy. Nefa izy olona tsy dia taitra loatra. Dika zay zany tsy mitovy amin'ny hafa izy taitra tao dia miditra fa ake izy mandigny. Izay le toetra mandigny zay zany problème anatiny, zany hoe tsy dia manan-tsafidy loatra izy fa le olona mahay manambitamby anazy sy mahay miaraka aminazy zany ilainy dia dika zay matetika victime izy.
zay zany mila tandremana tsara, tokony mifidy izy fa tsy mandigny. Goavana be zay hoany tsy mifidy tsy mandigny fa mifidy. Ny signatany zany, ny kasingatany zany a dia manana an'izay endrika mandigny le olona alaka ananjy. Ny afo zany dia manana an'le toetra malaka, manenjika dia malaka, dia apetrany le hazo dia malaka koa. Fa ny tany a dia mandigny izy ary rehefa atao ianao manambitamby anazy sy miditra aminazy zany dia lasagna izy. Ka eo zany le toetra mila tandremana tsara amin'ny resaka fitiavana hoe mandigny saingy mifidy. Tsy hoe zay olona alaka jiaby dia idirany avy maty izy koa zay satria anaovanao l'expérience ny farany. Ka zay zatra zay zany mila tandreman'ny tany ny kolokolo a hoe mila mahay manavaka tsara izy amin'ireo olona jiaby zay tonga aminazy. Dia mila mitarina izy tsy lasa le akeo foagna akeo. Zany hoe le andragno akeo foagna kolokoloany tsy mivoaka tragno. Eo zany malady tofoka izy koa afo miaraka aminazy malady tofoka satria le antragno akeo foagna eo dia ny afo mila mivoaka ivelany. Mila manana mila mamboly toetra izy zany, toetra volenao aminazy zany mba hoe manatona an'le olo tiana. Izy koa olona tia mivoaka izy dia mba mivoaka izy zany fa tsy ny anazy foagna ny apetrany satria stable izy dia tianao stable karaha anazy olo jiaby, olombelona sy mitovy. Ary matetika toetra famenao aminazy ny tiany. Ka zay zany no tokony ho ianarany eo amin'ny sehatra ny fitiavana manatona bebe kokoa an'ilay olona zay miaraka aminazy. Raha voarindra andreo zany a dia mirindra ny tokantrano, fa raha tsy voarindra andreo dia lasa na le olona misengy na le olona misaraka. Zay zany le conséquence raha ohatra ka le toetrana afo kolokolo tsy nahatsaraina fa dia izy amin'le mba le bonanginy avy amin'ny dia vita ka rava ny tanàna. Petraka tsara zany zay ny eo amin'ny resaka toetra ny tenentsika igny a, eo amin'ny sehatry ny asa ny resantsika eo amin'ny rehatry ny fiarahamonina. Hitanao fa matotra tsara be daholo ny zavatra jiaby, tsisy zavatra mibrioka anatin'le ny kasinga tany ny kolokolo zany dia tokony hanana an'ilay toetra ho hatsaraina. Zay raha ohatra tegna izy amin'ny ambongadina dia lasa monamonaina le olona manodidina anazy. Fa tsaratsara ihany zany hoe manana toetra volena, manakaikaiky ny rivotra sy ny afo izy a dia milamina zany fiarahamonina iainana amin'izay fotoana. Zay zany ny ara-pitiavana mahakasiky ny tany, ny kolokolo zany. Izy igny moa raha ohatra ka tenena amin'ny teny pohely tsy dia tiany miavaova olo tiana. Dia avakeo koa hoe tsy tokony olo mandigny koa izy fa mifidy. Anjara mifidy le tiany iaraha. Mety aminazy fa tsy le tiany iaraha. Mety aminazy le azoazo. Ia. Ary izy koa moa zegny tokony manana andraikitra izy koa amin'olo tiana zay, tokony agnatony bebe kokoa mba tsy hisiany lafiratsiny zagny avakeo ka mety ampanahirana azy. Mbô tsy tonga amin'le teny hoe victime ka ilaigny zagny zay fagnataona bebe kokoa zay. Dia zay zagny ny amin'ny lafiny ara-pitiavana. Ary nandalovantsika daholo ny fiarahamoniny, ny asa, fahasalamana dia fitiavana farany teny. Fa namagnaly sao dia mbola misy azo agnampiana hely aloha. Ia, tsika ny resaka zany hatramin'izay aloha le hoe le olona zay manana an'le toetra. Fa misy le asa miny koa manana ny toetra io. Ka izay zany tsara hoe tsika zao zany dia efa miditra amin'izay. Misy ny sehatry ny asa zao dia ahitantsika an'izay. Ohatra zao zany resaka hoe le resaka archéologie, ny resaka biblioteka. Hitanao fa anatin'ny biblioteka ireo toetra jiaby ireo takin'io asa io daholo. Ia, satria anao tsy maintsy mikolokolo an'ilay misy akao. Le akao tsy maintsy hatsarainao, le akao tsy maintsy ankalazainao amin'ireo olona mba ho tian'ny olona le izy fa tsy ho very daholo boky jiaby io. Dia zay zavatra zay zany tsara efa mandinika antsika dian'izao satria ny dingana manaraka zany rehefa vitantsika ireo toetrany tany, afo, rivotra ary rano amin'le resaka hoe mpitarika, mpikolokolo ary mpanatsara igny dia miditra amin'izay tsika hoe karakory endrika an'izay amin'ny fiarahamonina iainantsika. Karakory izy raha eo amin'ny sehatry ny fiarahamonina, inona le asa, inona le tanàna, inona efa niresantsika zay taloha. Ka zay zany tiako atsidika dian'izao zany le izy hoe eo amin'ny sehatry ny asa zany dia tokony hitantsika hoe raha ohatra ka manana le endrika karahan'izy zany ilay asa dia asa natao tanin'ny kolokolo izy zany. Dikan'izay le olona mety mahavita an'le asa tsara zany dia le olona manana toetra tanin'ny kolokolo. Na io toetra voleny, na io toetra anatiny.
io zany tsika fapetraka tsara be dia amin'izao satria misy nareo namana mametraka anatin'ny tambajotra Facebook agny hoe inona ny tena ilana ty le resaka tany rivotra hafa rano inona ny ilana ny kasinga dia zay le ilantsika anazy hoe raha ohatra ka mifanaraka tsara ilay toetran'le olona sy le asa sy ny fiarahamonina ahitana anazy eo dia tegna mahazo vokatra tsara antsika mahazo vokatra be da be tsika ary tsy miamotra zay zavatra zay mety fantatra antsika angamba n'le resaka hoe aire de verso zay ankalazaina amin'izao fotoana zao misy toetra miaraka amin'izay aire de verso zay dia hitanareo fa mitoetran'olona rehetra dia manakaikaiky n'le voalaza tany aire de poisson misy toetra mifanaraka n'le aire de poisson dia mitovy amin'izay zany le resahanay eto hoe misy zavatra voizina ary manatsara ny lafiny ara-piarahamonina manatsara ny lafiny fiainana manatsara ny lafiny asa dia zay eo amin'ny sehatry ny asa zany dia mitovy amin'izay ihany hoe tsara tsika mijery zany karakory izy koa tany mikolokolo eo amin'ny sehatry ny asa eo amin'ny fampianarana efa nanazava-nitsidika kely za teo resaka eo amin'ny fitsaboana eo amin'ny resaka vatan'olombelona hoe fanatsarana ny vatan'olombelona hitantsika angamba fa raha hiditra amin'ny resaka fanatsarana vatana antsika dia ny tany mikolokolo angamba ny mendrika aminazy indrindra na ny randrana zany na ny tare zany na ny hoditra zany tany mikolokolo ny olona mety azy ary io asa io dia mifanaraka amin'ny tany mikolokolo dia mitovy amin'izay le fanatsarana tanàna na hoe urbanisme ny resaka fanatsarana ny ville anankiray raha olona tany mikolokolo izy tsy potika le arena misy amin'le tany ao ary tsy potika ny tsara ihany koa le izy fa tsy fotoana dia avy agny amin'le resaka ohatra ary amin'ny resaka trano sy tanàna amin'ny endriny taloha tonga dia lasa moderna be dia lasa miova tanteraka ny fiainan'le olona anatin'le tanàna ka jiaby zay zany mila diniantsika akaiky mila adiadiana dia mety mirindra daholo ny zavatra rehetra ataontsika zay angamba vonjy ny azoko ambara mikasika ny famitinana an'izay nentiko jiaby nalazaina teo ia ataoko angamba fo mazava ny famitinana teny fa magnaraka ndraiky atsika tany iny ndraiky no arahantsika io zany le fanatsarana ndraiky tsy le mikolokolo eky fa le mampivoatra zany mampivoatra mutable muté mifindra zay zany terre muté mutable magnova zany manatsara manala amin'ny endriny voalohany igny ny transforme anazy anana endrika vaovao eto zany le endrika ivelany fogna tsara fa le amin'ny tany mutable zany tena le hoe le endrika izy eo sy le ao anatiny mihitsy zany miova tanteraka zay angamba netsika le tany le hoe volagny hoe manova zagny zagny no arahantsika amin'ny magnaraka dia zay koa no namarana ny fandarana antsika niany ko alohan'ny sarahana angamba tsara foagna e amiagnanao ny laharana zay ahafahantsika mifandray azonao atao zagny ny mandeha fansomisinao na questionao amin'ny laharana fa 032 32 111 88 na 034 04 141 68 na koa amin'ny Facebook amin'ny Astromania Fondation Fitiavana zay zany no ahafahanao mifandray amin'ny Astromania ary vono amaly ny fagnontaniagna na raha magnitsikitiky ny saigninao ny Astromania dia zegny koa no namarana tanteraka nanakatony tanteraka ny fandarantsika niany amin'ny magnaraka ndraiky magnano misimisy arombiralahy zay teto dia namagna vonjy izy namako Alain ia dia mandra-piona amin'ny herin'ny any karan'izao ndraika ny fotoana hitrofatsika samy tsara atsika samy tsara daholo